eo afaka va ianao eo afaka va ianao fandarany iarana fiangonana refi androndra kely eny ary tompoko dia raina jesosy ary misaotra azy isika no ty andro anio ity andro afahana maneo ny herin'Andriamanitra am'ireo zay mino azy ary mandray azy zany ny voninahitrany ho an'Andriamanitra irery any manaraka zany manolotra ny arahaba ho anareo tsiraray avy zay efa eo apotitry ny fahitalavitra ny tenanay mpanompon'Andriamanitra sy fiangonana ato am'izao refi androndrakely izao ho zahay hoe amindra fo aminareo ane ny tompo ka monjy anareo manoloana ny olana anasitrana anareo manoloana ny aretina ary hitondra ny fiainanareo ho amin'ny fahasoavana lehibe ane izy am'izao taona diavitsika izao mitena zany matsy izahay satria inonay ary efa hitanefa miasa tena miasa Jesosy Kristy ary tsy takatry ny saina ny asa lehibe zay ataony eo amin'ny olona zay mino azy sy zay mandray azy ary reo olona zay matoky azy iroso hitondra ten'Andriamanitra aminareo aza ao am'izao fotoana izao koa raha misy baiboly eny aminareo dia sokafy ao amin'ny Efesiana 4:1 de ny 9:12 sy 13 no vakitsika amin'ny anaran'i Jesosy teo zao zany voasoratra Efesiana 4:1 9:12 fa tsy mitolona amin'ny famandray isika fa amin'ny fanapahana sy amin'ny fahefana ary amin'ny mpanjaka zao famaizina zao dia amin'ny fanaratsy eny amin'ny rivotra averiko vakina lay teny fa tsy mitolona amin'ny famandray isika fa amin'ny fanapahana sy amin'ny fahefana ary amin'ny mpanjaka zao famaizina zao dia amin'ny fanaratsy eny amin'ny rivotra zany tenin'Andriamanitra no vakiny zany riavana malala zay mahita sy mandrea am'ty androandroany ity dia mampafantatra atsika fa tsy anganoangano na rirarira na onoono ny filazana fa misy ny fanaratsy na ny devoly tena misy tokoa izy hatramin'ny taloha no efa nisiny ary hatram'izao vaninandro misy atsika izao hatramin'ny taloha ihany ko no efa niasa izy ary hatram'izao vaninandro misy atsika izao ny olana apetraka nefa de ity amaivanin'olona ny fisiny ary misy aza manao ny fanaratsy na devoly ho tony tsy misy mihitsy ny olona azavaiko aminareo zay mahita sy mandray am'ty androandroany ity anefa fa na manamaivana ny fisiny ianao na tsy na manao ny devoly ho tony tsy misy anao na tsy de tsy manakana ny asa ratsy ataony eo amin'ny fiainanao zany ndrindrindrindra ka hoe efa nahazo toerana eo aminao zany fanaratsy na izany devoly izany azavaiko aminareo ihany koa fa ny fisina fanaratsy nahazo toerana eo amin'ny olona anankiray na eo amin'ny taranaka anankiray no anisany fototra mahatonga ny olana sarotra vahana na inona io olana io ny olana apetraka ihany koa nefa de ity ny tsy fahafantaran'ny olona fa efa nisy fanaratsy na devoly na azo toerana ao aminy na eo am'ilay taranaka misy azy tsy fantany matsy fa nisy tam'ireo zavatra nataony fa iny na tateorina no nanokatra lalana mba hafany lay fanaratsy na le devoly niditra teo aminy na niditra teo am'ilay taranaka ka natoka ny devoly na azo toerana teo amin'ny fiainana maro amin'ny olona tompoko no tsy malala ny famarinany zany ohatra am'izany zao zavatra misy tantarako aminareo zao maro amitsika malagasy zao no efa nobiazina tamin'ny alalan'ny fisikidiny fanandrona fitehirizana ody firesana amin'ny fanany maty maro amitsika malagasy ihany ko rehefa manao zavatra de tsy mety raha tsy manatona mpanandrona
mpitaiza olona na mpanosikidy, raha anao trano na anao fasana ohatra de manatona sy manontany mpanandro hoe amin'ny andro manao ahoana no mety anamboarana zany trano zany na anamboarana ny fasana, inona zavatra fadina. Zany tena fiainana malagasy mihitsy zany. Raha mora zaza anao didipoitra ohatra de manatona mpanandro na manatona mpitaiza mba matarana hoe fotoana manao ahoana no mety anatanterana anio famorana zaza io, fotoana afana manambona ny fianakaviany. Raha manao asa varotra de fa fiainana maza iainan'ny olona amin'ny akabeny, manatona mpanandro na manatona mpitaiza maka fanoritana fisintomana olona mba hotiany entana amidiny. Eny hatramin'ny olona manao mariazy azy zay ho amasinina any am-piangonana de tsy mandry ny sainy maro malagasy fa mbola manatona mpanandro na manatona mpitaiza olona mba antany ny andro tena tsara indrindra, andro tena mety indrindra zay anamasinana an'zany mariazy zany. Ary tsy resany intsony le fiainana malagasy hoe rehefa toka ny volana novambra dia mamangy fasana ny olona de mahavita ary masa miresaka amin'ilay fanany olona efa maty ao anatin'ny fasanao. Ry havana malalo, ianareo zay mahita sy mandray am'izao fotoana zao, tsoroko aminareo ny marina zay lazain'ny baiboly mikasikany am'izany fomba nazatrany malagasy zany. Hoy ny baiboly ao amin'ny Deutéronomie toko faha 20 de ny 15 ka hatramin'ny 20 fa vetavetana lehibe eo mason'Andriamanitra ny fanaovana izany. Averiko indray hoe fa vetavetana lehibe eo mason'Andriamanitra ny fanaovana izany, ary tsy vitan'izany fa manokatra lalana ho an'ny faneratsy sy ny ozona ny fanaovan'ny olona azany zavatra zay efa notantaraiko izany. Toy zao voasoratra vakitsika amin'ny baiboly ato amin'ny Deutéronomie toko faha 20 andininy fasivy hatramin'ny 20 mba ho voazonao tsara mihitsy ny marina zay lazain'ny baiboly mikasikany am'izay nambarako zay. Toy zao voasoratra andininy 10 aoka tsy isy eo aminareo, eo aminao zay mampandeha ny zanany lahy na ny zanany vavy amakivaky afo, na pisikidy na mpanandro na mpanosikidy na mpitahirody na manao azy masim-bava na mpanadina amin'ny olona zay mpiantso ny fanany maty na pisikidy na mpila hevitra amin'ny maty. Fa 12 fa vetavetany eo mason'ny tompo zay rehetra manao ireo zavatra ireo, ary zany fa vetavetany zany no androan'ny tompo Andriamanitrao azy eo anoloanao. Ry havana mazava be mihitsy zay voasoratra izay. Ry havana malala, tantarako aminareo fa rehefa anisan'ireo olona nandeha tamin'izany lalana zany ianao, eo natry Andriamanitra aloha araky nambarako teo fa vetavetana izany. Eo natry Andriamanitra ihany koa de ambarako aminao fa nisokatra ny lalana na faneratsy sy ny ozona nakatoerana teo aminao sy ny taranakao. Ary ny faneratsy zay nahazo toerana am'izay fotoana zay dia ambarako amitsika fa amin'ny karazany, tena hoe amin'ny karazany. Ohatra am'izany zao lay fanahy mpanilikiloky amin'ny akabeny zay rehetra nandeha tamin'izay resaka fanompotsapony tantaraiko zay hoe fisikidina, fanandrona, firesana fanahy maty, fanaovana ody sy ny sisa, amin'ny akabeny de tafiditra eo amin'ilay olona sy lay taranaka ny faneratsy antsona hoe fanahy mpanilikilika. De arak'izany anaran'izany ny manilikilika an'ireo olona zay hipetrahany no tena manavanana anty karazana fanaratsy anankiray ity. Enina de efa miezaka manao tsara azy le olona, tena hoe manao zay mety dia tsy mba mahazo sitraka izany mihitsy izy. Halany olona tsy ahoana
eo fotsiny izy indrandray ahoatrany ohatra de hiara-ny fanelikiliana izy any am-piasana de mbola tsapany hoe hiara-ny fanelikiliana izy reo mpiara-miasa manelikilikiatra ohatsahoana ny lehibe ny manelikilikiatra ohatsahoana ary hatrany am-piangonana de hita hoe mbola manakery any zany fanaratsy a mpanelikilika izany ary matetika tsy mety tonga amin'ny fombiazana ny olona toy zany manao zavatra izy fa tsy mety avavoaka ho amin'ny fombiazana sarotra mahita asa fivelomana ihany koa ny olona zay hipetrany ty karazana fanaratsy atao hoe fana mpanelikilika ity satria ataon'ilay fanaratsy tsy resy lahatra fotsiny zao ny mpampiasa ny andray azy na hoe mbola hiazonazy ao amin'ny toeram-piasana akoatr'izany manana olana ara-pitiavana sarotra mahazo vady na tsy mahazo vady mihitsy ny olona misy aty karazana fanaratsy iray ity ary raha tafita amin'ny fanambadiana aza izy kanefa le fanaratsy karaza le mpanelikilika tsy mbola voaroka tsy mbola voailiky dia hiara fanikiliana izy ao anaty tokantrano ao tsy hoe nisy fatsioina be nataony na nisy tsy nety nataony fa de ohatrany manavanana n'le vadiny ny manelikiliky azy mampitoro alahelo azy raha fitinina riavana malala zay mandrea am'ty andro androany ity de izao tena mampahoro olona ary tena mampijaly olona ny fanaratsy a mpanelikiliky de pelaka zany fanontaniana hoe ahoana no atao mba hialany zany fanahy mpanelikiliky zany eo amin'ny fiainan'olo anakiray na eo amin'ny taranaka anakiray valiny ny finoana Jesosy Kristy zany hoe ianao zay mandre am'izao fotoana zao raha mahatsapa-teny ianao fa efa nisy fanaratsy nazy toerana eo amin'ny fiainanao anisan'izany le fanaratsy mpanelikiliky na tsy haiko zay karazana fanaratsy hafa fa ianao no malala ny manjoanao am'izao fotoana zao ny vahaolana tsara indrindra de ny finoana Jesosy Kristy ny finoana Jesosy Kristy fa efa maty ho anao teo ambony azy fijaliana izy ny finoana Jesosy Kristy fa efa niaritra ny mafy teo ambony azy fijaliana izy ny finoana Jesosy Kristy fa izy rery ihany no mahavoavody anao sy mahafaka anao a am'izao asana fanaratsy a zay fa nazy toerana eo amin'ny fiainanao zao faharoa ny fanaovana vavaka fifonana ny fanaovana vavaka fifonana somary iverenao kely lay nambarako tiary alofo amin'ny akabeany ny malagasy dia niobeazina tamin'ny fanompontsampy tamin'ny alalan'ny fisikidiny tamin'ny alalan'ny fanatonana mpanandro na mpitaiza olona tamin'ny alalan'ny fanaovana ody ary na inona zavatra ataony dia tsy mandry mihitsy ny sainy raha tsy manatona mpanandro na pisikidy izy ary maro amin'ny tranony olona zay hipetrany am'izao fotoana zao azy no efa vita fifanarahana tamin'ny fanaratsy tamin'ny alalan'ny mpanandro tamin'ny alalan'ny pisikidy tamin'ny alalan'ny mpitaiza olona ary misy am'ireny trano reny azy de misy fanafody nalevona ao anaty voditrano nisy fa tady mazaka avy any am-panandro nalevona ao anaty voditrano tatak' zany ny akamoron'ny trano onenany olona am'izao fotoana zao riavana malalo raha ohatra ka efa nisan'ny olona nandeha tam'izany ianao na ny ray aman-dreninao nandeha tam'izany de tsy maintsy iainanao te hitorevitra faharoa ity manao fifonana ianao manao fifonana sy fibebana ianao noho ny fampotsampy nataonao manao fifonana sy fibebana ianao noho ny fampotsampy nataony ray aman-dreninao ary azajana mihitsy zay vavaka fifonana izay mandra-pahantsapanao fa namela eloko anao tokoa Andriamanitra namela fahatsoanao tanteraka izy ary nodiovina tamin'ny rano Jesosy ianao tiako ny milaza amitsika fa aza mety kivy zany ianao fa Andriamanitra ke tena tiatsika tsy zakany ny nahitanao nanompo sampy
ndresaka tamin'ny fanahy maty rehefa tonga volavola novambra tsy zakany zany fa raha miaiky amy fatisolao kosa ianao, miaiky ny heloka vitanao ianao, miaiky ny zavatra ratsy nataonao ianao, dia amela heloka Andriamanitra satria zay no antony nanomezan'Andriamanitra antsika an Jesosy Kristy zanany hoe amin'ny alalan'i Jesosy no hitondrako famindrapo, hitondrako famelan-keloka ho an'ny olona zay tonga eo anatrehako ka miaiky fa nanota, miaiky fa nanao diso, miaiky fa nanao ny tsy mety. Zay mahatonga mampahelo hoe manao vavaka fifonina ianao ary azajanona ho ia mandra-patsapanao hoe tena namelanao marina tokoa ny Tompandriamanitra. Fahatelo, tsy maintsy esorina hiala eo aminao ny fanaratsy zay efa nazo toerana, tsy maintsy esorina. Fa raha tsy miala eo aminao io fanaratsy io de tsy maintsy anao ny asany foana izy, na inona karazan'io fanaratsy zay efa nazo toerana eo aminao io, tsy maintsy anao ny asany amy foana izy. Ndraindray mantsy ny fahatsokevitra mahazo ny olona maro de ity, rehefa ndrindra fa ny kristianina de mieritreritra hoe rehefa nanotena ho an Jesosy izy, rehefa tonga am Jesosy izy dia miala ho azy fotsiny amizao le ozina na le fanaratsy zay nazo toerana teo amin'ny fonisy mbola olona zao tontolo zao. Tsoroko sy azavakeo aminareo anefa fa ny fanaratsy tsy miala izany mihitsy raha tsy atosiky, raha tsy avoaka. Zany ho antony natonga Jesosy Kristy nanome fahefana entina mamoaka demonia amin'ny anarana, nanome fahefana entina manitsaka ny maika sy ny menarana amin'ny anarana. Marina fa efa nino an Jesosy anao, efa nandrainy Jesosy anao, tsoroko anao fa dingana voalohany hitondranao amin'ny fanafana izany. Marina fa efa nanao fifonana anao, nanao fibebahana ianao araky le torohevitra ameko anao teo, fa dingana faharoa hitondranao amin'ny fanafana zany. Fa ny fanoliana ny fanaratsy, ny fandroana ny fanaratsy no dingana fahatelo ary everiko hoe tena lehibe kanefa zay fanoliana ny fanaratsy zay matetiky no tsy tena iainan'ny olona loatra, tsy tena anaovan'ny olona pratika loatra eo amin'ny fiainany. Anka nanotena ho an Jesosy izy, nanao fifonana izy, fa le fanaratsy tsy miala teo amin'ny toerana misy azy zany. Raha sitrapon'Andriamanitra moa dia ho azavaiko misimisy kokoa aminareo zany amin'ny heriny mikasikany am'izay torohevitra sy torolalana ny am'izay tokony atao mba tonga ny fanaratsy hoe hiala tanteraka eo amin'ny fiainatsika ka omena voninahitra ny Andriamanitra. Fa ankoatry zany manasa anareo izahay fiangonana Refy Androdrakely, manasa anareo izahay mba ho avy amonjy ny fotoam-pivavahana zay karakarainay. Inona ny antony? Inona ny antony? Ny antony lehibe indrindra de izao: ao anatin'ny famonjena fotoam-pivavahana zay omban'ny herin'Andriamanitra dia misy fanafana lehibe ataon'Andriamanitra avy any an-danitra ho an'ny mpanalika. Misy fanafana lehibe ataon'Andriamanitra avy any an-danitra ho an'ny mpanalika. Tsy vitsy tamin'ireo olona zay namonjy an'izany fotoam-pivavahana na ataonay fiangonana Refy Androdrakely zany no hoe fanatsapa fa tena hoe namonjy azy, nanafaka azy ny Tompandriamanitra. Tsy vitsy, tena tsy vitsy, ara-baky teny. Ka inoko fa raha namonjy ny hafa Andriamanitra, nanafaka ny hafa, dia amonjy anao sy anafaka anao ihany koa, ary hitondra fiainana vaovao anao izy. Tena ara-baky teny hoe hitondra fiainana vaovao anao izy. Ny toko zay lazain'ny Baiboly mantsy ao amin'ny Korintiana faharoa toko 5:7-8 de milaza hoe koa raha misy olona ao amin'ny Kristy de olom-baovao izy, efa lasa ny zavatra teo aloha, indreo efa tonga vaovao ireo. Rehefa mamonjy fotoam-pivavahana ianao de afaka hitombo ny finoanao, afaka velona ny fanantenanao, lasa malisitra kokoa ianao nino an Jesosy, andray an Jesosy, anolo-tena ho an Jesosy, ampandrosa Jesosy ao anaty. Ary zay hetsika ataonao zay de mahatonga ny herin'Andriamanitra miasa mitondra fanavozana ny fiainanao. Ary matoy ianao mandray an'izao fampianarana entina izao de tonga ny fotoana
de ny fotoanan'Andriamanitra amonjenanao manokana amonjenany taranakao riavana malala zay mandrea sy mahita am'ty androany ity. Togavy anareo alady maraina miditra amin'ny fitora sasany na ny alady maraina miditra amin'ny folory. Ny atoandro any ko zahay ny tolakandro manao fitoam-pivavahana miditra amin'ny raoratsy sasany. Ka zay hitanao fa mety aminao no vonjenao am'ireo ora ireo. Ny andavany andro ihany ko zahay raha ohatra ka mety aminao tsy miasa ianao tsy mianatra de tongava ny atalata, tongava ny alakamisy samy miditra am'ire ora sasany avokoa reo fotoana ireo. Fa ankoatran'izany de afaka mandray anareo zahay mpanompon'Andriamanitra ato am'izao fiangonana refy androndrakely zao, na ny tenako na reo mpiara-miasa amiko de afaka mandray anareo, afaka manao vavaka manokana ho anareo, afaka manome torevitra ho anareo. Mino zahay fa tsy miova ny tompandriamanitra, tsy miova ny tanan'Andriamanitra eo amin'ny fiainanay. Raha nampiasa ny vavanay izy ho famonjena ny fanahiny olona, ho fanafana ny olona amin'ny herin'ny devoly sy ny herina ozona, raha nampiasa ndray tananay reto izy ho famonjena ny olona, ho fanafana ny olona tamin'ny hafa, dia mbola ombanay sy mbola ampiasanay izy raha ohatra ka toka ianao mba eona aminay mila torevitra, mila vavaka manokana izany. Ny toerana moa dia ao amin'ny fiangonana refy androndrakely, ao ihany izahay, ao ny biraonay, ao zahay no afaka mandray anareo. Raha ohatra moa ka mila fifandraisana amin'ny alalan'ny telefônina ianareo de io voasoratra io ny telefônina 032 04 859 58 032 04 859 58 na 034 04 852 47 034 04 852 47. Fa akoatran'izay dia asainay manokana ianareo zay mipetraka eny ambolo-kandrina sy ny manodidina toy ny hoe Atsamamy, Ampateza, Ambohipo tanàna sy ny mandeha amin'iny ravitoto iny. Asainay manokana ianareo, tongava tompoko amonjy ny fitoam-pivavahana ataonay. Fa manao fitoam-pivavahana izay ao ambolo-kandrina, ao amin'ilay espace Kalimba, ao zany no manao fitoam-pivavahana isika ny alady, fidirana amin'ny 8 sy sasany ary ny faharoa amin'ny 2 ora, amin'ny 8 sasany fidirana ary amin'ny 2 ora ao amin'ny espace Kalimba eo ambolo-kandrina izany. Asoanareo zany, tena asoanareo, atsara no avinareo ny fatokavanareo ao. Zay moa zany no tena hoe afatra amin'ny akapobeny ny entiko anareo tamin'ity androandroany ity. Anokana fotoana anaovana vavako anareo aza ao, somary lavalava kely ny fotoana atokako anaovako vavako anareo amin'ity androandroany ity. Ka raha afaka mandoaliky ianao am'izao andro zao, afaka mandoaliky de mandoalia. Raha mpianakavy moa ianareo ny ao an-tranao, raha mety de aoka ifampitatana, fa ivavako anareo ao matoky. Fa na de amin'ny alalan'izao fahitalavitra zao azy no anaovako vavako anareo de iasa ny herin'Andriamanitra, tena iasa, tena monjy, tena nafaka. Ndray mandeha zao nisy ramatoa zay mipetraka any Ambotry Manjaka, Ampangabe, ambadika Ambotry Manjaka any, de nalemy izy io 8 volana nalemy tao Mpandrina. Fa tamin'ny alalan'ny vavaka nataoko tako zao, na de tsy fakahita ary zahay de niasa ny herin'Andriamanitra ary faly be mihitsy izy. Nijoro vavolombelona tantara tamin'ireo mpiara-miasa aminay, raha sedra nandeha tamin'izany toerana zany reo mpiara-miasa aminay hoe ny vavaka nataon'ny pasteranareo tamin'ny alalan'izao radio de nisy herin'Andriamanitra nanafaka de tena sitra tanteraka ao. Ary niteny ary zareo mpianakafy tamin'izany fotoana zany hoe mbola ho avy atemy fiangonana refy androndrakely anofa tômôbila lehibe mihitsy mba amonjy fitoam-pivavahana na de ndray mandeha ihany azy satria lavitra be misy azy ireo. Mitena zany mantsy eo mba hitombako anao iny sy ho resy lahatra fa hiasan'ny herin'Andriamanitra. Apetrao fonao ny tananao azy. Raha marary anao dia apetrao na faritra misy marary ny tanana fa hivavako anareo ao, aondray lohantsika azy. Ry Andriamanitra raiky malala, raiky masina, raiky zay ny an-danitra,
misotranao a noho ny fahasoavanao lehibe sy mifamiraponao ka afaka nanambarany teninao a tamin'ity androandroany ity. Ianao no Andriamanitra tsara, mpanao tsara. Andriamanitra tianay zanak'olombelona rehetra tsy misy avahana. Ko ankehitriny aza ray malalo amin'ny anaran'i Jesosy mangataka famirapo lehibe avy aminao aho ho an'ireo olona zay nahita sy nandrea tamin'ity androandroany ity, ary efa mandoalika izy am'izao fotoana zao mametraka ny tanany eo amin'ny fony, efa mangetahita fanafana izy am'izao fotoana zao. Mamirafo aminy anao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Tapahako sy foanako ny herina ozona vokatra fampotsampy nataon'ny olona. Didiko amin'ny anaran'i Jesosy Kristy mifanaratsy mpanilikilika miala am'ireo olona tsiraray avy, ary na ino karazana fanaratsy na azy toerana teo amin'ny olona, didiko amin'ny anaran'i Jesosy miala tanteraka izany. Tompo, miaino any an-danitra ianao, vonjeo ny tsiraray avy amin'ny olona am'izao fotoana izao. Ny fanaratsy mpitondra aretina ihany koa miala amin'ny anaran'i Jesosy, sitrana ny marary, miala amin'ny tenany olona ny herin'ny aretina, aretinao amin'ny loha, aretinao amin'ny tova, aretina any amin'ny tranonjazany, aretina vatatena, ny fereny, miala amin'ny anaran'i Jesosy, miala amin'ny anaran'i Jesosy, sitrana amin'ny anaran'i Jesosy ny marary rehetra. Ary mivavaka aminao ihany koa Andriamanitra, ny mpanomponao ho andreo olona zay mangetahita fanafahana. Vavaka aminao aho mba ho afaka ny olana eo aminy, na olana arabola io, na olana ara-pivelomana, vahako amin'ny anaran'i Jesosy any olana zany, esoniko amin'ny anaran'i Jesosy. Mahery ny anaranao Jesosy eo, mahery ny ranao nalatsaka tao ambony azy fijaliana Jesosy eo, mahery ilay sorona nataonao tao ambony azy fijaliana Jesosy eo, mahery ny vavaka fifonana ataonao anay eo an-tanakavan'Andriamanitra ray Jesosy eo. Matoky zany rehetra zany izay dera mihaja ary mivoninahitra dia ho anao Andriamanitra tsy to anio apitso ary mandrakizay. Ary mivavaka aminao atompo mitsodrany ny olona rehetra ho amin'ny fahasoavana ny fiainany olona am'izao taona diavina izao, ho amin'ny fahasoavana ny fiainany tsiraray avy. Misaotra tompo, misaotra anao raiko amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Zay zany tompoko ny fotoana antsika tamin'ity androandroany ity, ka dia ametraka ny mandram-piona manao veloma anareo ny tenako raha sitrapon'Andriamanitra amin'ny herindray zany a tsika miona. De mba ilazao ny namana mba hieno sy anaraka an'izao fandarana amin'ny fahitalavitra hitanao zao tompoko. Zay zany tompoko, de veloma tompoko. Teo afaka va ianao? Teo afaka va ianao? Fandarana iarana fiangonana Refi, Androndrakely.